Ireo famantarana ny farany. Ary ianao, ry Daniela, dia ahoroninao ny teny, ka asio tombo-kase ny taratasy, mandra-piavin'ny andro farany. Maro ny hazoto mandinika ka hitombo ny fahalalana. Daniela toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahefatra. Ny fiafaran'ny tantaran'izao tontolo izao, tena hisy tokoa ve izany? Raha hisy dia mety rahoviana? Io fanontaniana io dia anisan'ny nanitikitika ny sain'ny olona hatramin'ny ela. Ny mpaminany Daniela dia manambara mialoha fa alohan'ny farany dia hitombo be ny fahalalan'ny zanak'olombelona eto ambonin'ny tany ry havana. Ary efa mitranga izany. Jereo fotsiny anie ny fivoarana eo amin'ny fomba fifamoivozana e! Tena mandroso be arak'izay tsy izy mihitsy. Nandritra ny 600 taona dia tsy afaka nandeha mihoatra ny soavaly faingam-pandeha indrindra ny olona. Amin'izao fotoana izao, ao anatin'ny minitra vitsy dia tody amin'ny toerana izay nandaniana vola maro taloha. Ny fivoarana izay nentin'ireny solosaina ireny dia tsy mba noheverin'ny razambentsika akory angambany ry havana. Fa ny tena mampiaiky dia ny fitombon'ny fahalalana tsara izay fonosin'ireo boky misy faminaniana ao amin'ny Baiboly amin'izao fotoana izao. Eny, efa voalaza koa fa hitranga ihany koa izany. Fa izao no tsara ho fantatra, tsy ny boky nosoratan'i Daniela ihany no milaza ny amin'ny toe-javatra manambara ny farany. Moa ve mbola misy boky misy fahalalana hafa mety miafina ny amin'ireny rakitsoratra efa ela ao amin'ny Baiboly ireny ry havana? Ary handre ady sy filazana ady ianareo, koa mitandrema, aza matahotra, fa tsy maintsy ho tonga izany, nefa tsy mbola tonga ny farany. Fa hisy firenena hitsangana hamely firenena, ary hisy fanjakana hitsangana hamely fanjakana, ary hisy mosary sy horohorontany any amin'ny tany samihafa, fa izany rehetra izany dia fiandohan'ny fahoriana. Raha topaza-maso ny zava-miseho maneran-tany dia tsikaritra fa lasa toerana mampidi-doza ny tontolo moderina misy antsika noho ny herisetra politika sy ny loza voajanahary isan-karazany. Saino kely anie ity e! Tato anatin'ireo taonjato faramparany dia Niaritra ady lehibe anankiroa ny olona, ankoatra ireo fifandonana maro tetsy sy teroa. Tsy asiana teny be intsony ny firongatry ny terrorisma fampihorohoroana maneran-tany. Ambonin'izany, ny fitomboan'ny loza voajanahary amin'izanain'olona maro. Ao ny horohoron-tany, ny doro tanety sy ny doro ala, ny tondra-drano, ny rivo-doza isan-karazany, ny oram-baratra tena mamono, ary ity fiovan'ny toetr'andro e, toa tsy mandeha amin'izay laoniny intsony ry havana. Ny mahagaga dia ny fanambaran'ny apostoly Jaona fa ny famantarana iray hafa ny amin'ny andro farany ihany koa dia ny fanapotehan'ny olona ihany ny planeta izay misy azy. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-11 ny andininy 18 dia miteny Jaona hoe ho avy ny fotoana izay hanapotehan'Andriamanitra izay manimba ny tany. Mazava ny fahatanterahan'io faminaniana io ry havana. Nandritra ny taonjato nifandimby dia ny nifampitifitra ny fahavalony tamin'ny zana-tsipìka mirehitra na ny tafondro no hany nataon'ny olona. Fa ankehitriny kosa dia manana fiadiana mampihoron-koditra izay mety handringana amin'ny fotoana fohy ny aina eto amin'ity planeta ity ny zanak'olombelona. I Jesosy moa dia efa milaza fa raha hihemotra ny fiheverenany dia tsy hisy nofo ho velona intsony. Nampitandrina Kristy fa tsy maintsy hiatrika ireo loza rehetra ireo isika, saingy mbola vao fiandohan'ny farany fotsiny ireny. Midika ve izany fa misy zavatra izay ataon'ny olona izay mitarika ho amin'ny fiafaran'ny tany ry havana? Fa aoka ho fantatrareo izao, fa any am-parany any dia hisy andro mahory, fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavona, mpiteny ratsy, tsy manoa ray sy reny, tsy misaotra, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahonom-po, lozabe, tsy tia ny tsara. Timoty faharoa, toko fahatelo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Tato anatin'ny taona maromaro izay dia samy nanatri-maso ary tsy afaka mandà isika fa tsy mitsahatra mitotongana amin'ny fomba mahatsiravina ny fitondran-tena eo amin'ny fiarahamonina maoderina. Ireo taranaka mifandimby dia toa mihoatra tsy an-kijanona ny fefin'ny fitondran-tena tsara. Vokany, ny taranaka mandimby dia toa tafalatsaka ambany dia ambany noho ny teo aloha foana ry havana. Ary tena mampalahelo ny mahita fa toa tsy misy fiafarana izany fitotonganan'ny mpitondran-tena izany ry havana. Tamin'ny andron'i Noa, ny fahalavoana moraly dia nitondra tamin'ny fandringanana tamin'ny alalan'ny tondra-drano ry havana. Tamin'ny andron'i Lota ihany koa, ny fahavetavetana tao Sodoma sy Gomoro dia niafara tamin'ny fanandevonana ny afo avy any an-danitra ireo tanàna roa ireo. Ary tahaka ny tamin'ny andron'i Noa koa, Lota koa, nihinana izy, nisotro izy, nividy izy, nivarotra izy, namboly izy, nanao trano izy, fa tamin'ny andro izay nidiran'i Lota tao Sodoma, dia nisy afo solifara latsaka avy tany an-danitra ka nandringana azy rehetra, dia ho tahaka izany koa amin'ny andro hisehoan'ny Zanak'olona. Lioka toko faha 17. Lasa ny saina amin'izao fotoana iainantsika izao ry havana. Ity fitotonganan'ny fitondran-tena sy ny fahavetavetana maro samihafa ity ve mety hiantso ny fianjeran'ny fitsarana avy any an-danitra indray ry havana? Mampifandrindran-dalana ny faharatsian-toetra eo amin'ny fiarahamonina dia mampitandrina ny Baiboly fa any am-parany any dia hirongatra izay tsy izy ny filalaovana angatra ry havana. Fa ny Fanahy milaza ny marina fa amin'ny andro aoriana dia hihemotra amin'ny finoana ny sasany, manaiky fanahy mamitaka sy ny fampianaran'ny demonia. Timoty voalohany toko fahefatra ny andininy voalohany. Ny fifandraisana amin'ny maty, izay norarahan'ny Soratra Masina hatramin'ny ela dia nanjary nekena, eny fa na dia eo amin'ny fiangonana kristiana aza ankehitriny. Tena ankafizin'ny olona maro, indrindra ny tanora, ireo fandaharan'ny fahitalavitra sy ny horonantsary mosavy sy lohahevitra maneho fifandraisana amin'ny fanahy ratsy na ny hery tsy hita maso ry havana. Na dia mitombo tsy mitsahatra aza ireo zavatra mampalahelo tery aloha ireo, dia mampianatra ny Baiboly fa eo amin'izay havoasan'ny fahotana dia mihoatra lavitra noho izany koa ny fahasoavana. Anisan'ny zavatra mahavelom-bolo ho famantarana ny andro farany dia ny teny fikasana nataon'i Jesosy hoe aloha kelin'ny fiverenany dia ho voatory amin'izao tontolo izao ny vaovao mahafaly. Ary hotorina amin'izao tontolo izao ny filazantsaran'ny fanjakan'ity ho vavolombelona ny firenena rehetra, dia vao ho tonga ny farany. Matio toko fahefatra amby roapolo. Raha noheverina ho sarotra ny hanatanteraka ny fitoriana filazantsara ho an'ny vazan-tany efatra teo aloha, ankehitriny dia efa zavatra efa vita haingana izany. Amin'ny alalan'ny misionera, ny boky, ny kasety, ny fampiasana zanabolana, ny internet, dia mihafaingana ny fanapariahana maneran-tany ny Vaovao Mahafaly. Ny hafatry ny famonjena dia mbola tsy voaparitaka toy ny misy ankehitriny ry havana. Ny Baiboly dia mampiseho mazava fa miaina ao anatin'ny andro farany amin'ny tantaran'ny tany isika. Ny fitombon'ny fahalalana, ny tsy fisian'ny fandriampahalemana eran-tany, ny fitotonganan'ny fitondran-tena, ny fitobaky ny fahalianana amin'ny occulte, izany hoe amin'ny angatra sy ny avelo, dia samy manaporofo fa akaiky ny farany, ary tena haingana fahatanterahan'ireo faminaniana ireo. Ary ambonin'izany dia mbola mampitandrina koa ny Baiboly fa ny fifanindriana ny herin'ny tsara sy ny ratsy dia hitondra an'izao tontolo izao eo amin'ilay andro antsoina hoe adin'ny Haramagedona ry havana. Ary ho avy tsy ho ela izany fotoana izany, izay handatsaka an'izao tontolo izao anatin'ny trangan-javatra mahatsiravina izay mbola tsy nisy hatrizay nahatany ny tany. Fa amin'izany andro izany, dia hisy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy toa azy hatrizay niandohan'izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny, sady tsy hisy intsony. Loza inona re no hitranga ny amin'izany krizy farany izany? Ary rahoviana izy io no hipoaka? Mety itony asa fampihorohoroana itony ve? Sa olana ara-ekonomika maneran-tany? Mety horohorontany ve? Sa irony vato be miendaka avy eny amin'ny planeta hafa ka mianjera ety amin'ny tany itony? Sa kosa loza voajanahary tsy fantatra anarana? Azo atao koa ny mieritreritra hoe loza simika na pesta biolojika mamono olona maro be ry havana. Tsy milaza mivantana ny amin'ireo trangan-javatra manokana ireo ny Baiboly, saingy lazainy tsara kosa ireo toe-javatra hiseho manaraka an'izany. Amin'ny fizarana manaraka dia hianatra misimisy ny amin'ireo famantarana ny farany ireo isika, izay tena mahagaga ary manohana satria mety tsy nampoizin'ny ankamaroan'ny Kristianina maro.